Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo. Omeo ny fahafahako. Nosoratan'i Andriamaholinirina Franck Jean Jacques na Vetson'ny Voary. Hovelomin'i Nambinina Randria, Fetra Sarobidy, Tahina Nantenaina, Le Mec ary Ony Mihajanirina. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa. Ela loatra le fivoriana. Ah, mba mangataka fahanginana kely aloha e. Ah, inoako fa olon-kendry tsika mianakavy e. Ah, ka mba miangavy re e. Ah, azafady hono e. Mba handray fitenenana hono Ramily ka mba mangataka fahanginana kely e. Misy zava-dehibe arosony antsika ka samia mangilan-tsofina. Ah, ka eto amin'izay ary ny teninao Ramily a. Ah, eny ary e. Ah, efa nomen-dRatovo ahy moa ny fitenenana ka arindrako ary e. Ah, ka ny voalohany indrindra aloha dia misaotra antsika rehetra nanaja ny fahanginana e. Mbola voatazontsika tsara le soatoavina nolovaintsika tamin'ireo razantsika izay mandala ny fifanajana, antoky ny fanahy maha olona. Indrindra fa ny fahaiza-mihaino ny hafa e. Faharoa manarak'izay indray an, mbola fisaorana ihany koa no atolotro ho anareo rehetra noho ny fahatongavanareo nanohana ny antso e. Raha tsy tonga mantsy nareo an, dia toy ny nanao kopa-damba anaty zavona ny tenanay ka nanao izay tsy ifankahitana fotsiny. Aza dia lava kabary nge Ramily fa olona maika hamonjy ny fameloman-tena ange ireo olona ireo e! Toa tazominao eto fotsiny. Dray-dray-dray-dray. Ze tena votoatin-dresaka re lazaina e! Ary mitady hanimbazimba ny kolontsaina malagasy ange ianao izany ry Tovo e! Misy rafitra an-tanatohatra tsy maintsy arahana ny fandaharan-teny toy izao fa tsy alefalefa fahatany fotsiny. Ny fialan-tsiny sy ny hasina ary ny arahaba aza mbola tsy voatonoko akory teo. Ka lava loatra e! Alefaso e! Alefaso fa sasa-miandry ny olona. Euh, ka zao e! Miala tsiny fa mihinam-bary aza hono misy latsaka e! Mpiandry omby volavita tokoa ny tenanay ka tsy tompony fa mpamerin-doha. Euh, tsy rohitiko tahaka ny kitoza intsony izy ity e! Fa aleo tonga dia ho tsoriko. Euh, ka zao no izy e! Mba hampandroso an'ity faritra misy antsika ity dia tsara raha mifidy olona iray isika mba hitarika sy hitantana ho any amin'ny tena fampandrosoana. Fantatrareo rahateo moa fa ny biby tsy mandeha raha tsy misy lohany. Ka raha sitrakareo dia hiroso amin'ny fifidianana mangarahara isika e! Azafady kely hoe Andriamatoa Ramily. Ahoana izay? Tapaha kely ny teninao fa misy zavatra manitikitika ahy amin'ilay teninao teo e. Ento ary izay lazainao e! Manana ny fahafahana ny rehetra haneho hevitra. Misaotra anao. Aha. Fihavanana, firaisankina, dia fifampitsimbinana. Ireo no kofehy telo mamaritra ny soatoavina malagasy nolovaintsika tamin'ireo razana e. Aha. Ireo an toko telo namasana andro nampiray saina antsika vahoaka teto. Ny zokiolona indrindra nitantana an'ity tanànantsika ity hatrizay e. Tsy mbola nisy an'izany fifidianana ambaran'ny vavanao izany ka hoy aho hoe aa. Aleo hipetraka eo amin'ny rafi-piarahamonina teo aloha ihany fa aza simbaina amin'ny fifidianana ara-demokrasia izany ny saim-bahoaka e! Aa! Tonga kosa dia disoiko izany hevitrao izany Ratovo a! Farito kely amiko hoe ny atao hoe firenena. Moa tsy ny vahoaka, ny tany onenany ary ny mpitondra azy? Ny fitambaran'ireo an no atao hoe firenena, izay aza amin'ny fototeny hoe reny. Izay no nahatonga azy ho tany niandohana, satria toy ny reny niteraka avy eo an-kibo. Izy no niandohana ary izy koa no mbola hiafarana. Ka raha izany hevitrao izany Ratovo an, ah, tsy hivoatra mihitsy tsika, ary hipetraka eo amin'ny dabilion'i Rajako hatrany. Fa tediavinao ho Rajakom-bazaha izany ireo vahoaka ireo? Azao fotsiny lazaiko anao e. Aza ampianarinao ny fomba vazaha nentinao avy tany Paris renivohitra Lafrantsa mihitsy ny olona eto an-tanàna an. Fiainana niainanareo tany am-panaovana ny raharaha miaramila tany Frantsa tany izany ka ajanony fa aza ampitaina ranomasina ho tonga aty Madagasikara aty mihitsy. Oh ry Tovo a! Aoka izay fa lava loatra ny fanapahanao teny an-dRamily ange e! Hein! Hahatezitra azy eo ianao ka hotifiriny amin'ny basy eny an-tanany iny eny ianao, tena marina e! Fantatrao tsara fa miaramila voaroaka tamin'ny asa miaramila tany Frantsa tany Ramily ka mety ho romotra. Aza misangy amin'ny miaramila a! Tsy matahotra izay basy eny an-tanany any ary Velo a! Hum, oa! Ny soatoavina maha Malagasy no fitaovana entiko miady aminy. Izy io ny hanitsakitsaka ny hasin'ny tanindrazako. Na izany aza ko. Kolontsaina ny firenena iza no nanimba ny kolontsaiko? Ataniko aho ka tsy fehezin'iza n'iza ry Vero a! Ah, miala tsiny fa tapaka le lahateny teo e. Rehefa misy manolo-kevitra moa dia tsy maintsy misy foana ny mpanohatra. Ah, zany anefa tsy natao ho sakana hitondra antsika mankany amin'ny tena fampandrosoana. Ah, ka ekenareo sa tsia le soso-kevitra nomeko anareo teo e? Tena vahoaka adala mihitsy reto. Tsy mitsinjo izay ho hanitarana ny rahampitso akory fa ny harapany androany ihany no fantany. Sy doka mamirapiratra ka tsy mahalala intsony izay mangidy ho sotroiny rahampitso. Hum! Faly ery Ramily voanjo marina. Hitanao ry Tovo fa manaiky ahy foana ny vahoaka. Mbola izaho koa aza ny hanendry tena ho filoha eto an-tanàna. Ho hitanao eo ange e! Hum! Satria Ramily miaramila ô! Hum! Sady manana basy azo anaovana hery famoretana. Zay voalazanao zay mihitsy. Manomboka hatreto dia baiko maramila no arahana eto an-tanàna eto. Ramily a! Ahoana e? Manontany anao aho. Hum. Taiza moa no nalatsahan'ny tavoninao? Inona ny tenin'ireny ifampiresahanao amiko? Teratany inona ny ray aman-dreny niteraka anao, hein? Hum! Dia maninona koa raha anontaniana hoe lanitr'iza no lolohavinao? Esy aho hoe e! Fanontaniana adaladala ny anao ry Tovo a! Aa! Ela be izy ity fa aleo tonga dia hanendry tena ho hitantana ny tanàna mihitsy aho e! Valio aloha izay fanontaniako izay fa aza odianao fanina e! Ah, ka zao ary e! Ah, ein. Ah, iza no tianareo an, apetraka hitantana ny tanànantsika e? Izay manam-pahefana indrindra e! Ah, ein, mazava ho azy izany an, fa ny tenako an no tokony hipetraka eo amin'izany toerana izany. Tena ianao mihitsy e! O razana ô! Ry Zanahary ô! Ry dadabe sy nenibe! Inona ary ity ataon'ny vahoaka e? Miaramila niala avy tamin'ny asany avy tany Frantsa tany no omena fahefana hitantana ny tanàna. Miomàna fa hahita fangirifiriana nareo. Euh, ka misaotra anareo nametraka fitokisana tamiko e! Matoky ahy nareo fa hamita ny adidiko antsakany sy andavany amin'ny tanànantsika aho e! Dia handroso tokoa ity tanànantsika ity satria hifandray amin'ireo firenena maro e! Eny e! Maro izany e! Tadiavinay ka anio e! Efa leo an'ity fahantrana lavitra ity izahay vahoaka e! Maro izany e! Matokia nareo e! Mahazo mandry ivon'ny vato nareo re olona. Ah, ho aiza maraindraina izany ry Hery a? Ah, karakara ve Ratovo a? Tsahako mafy ity lalana ity fa ity ny lalana mizotra mankany aminay e! Ny faladira ihany fa ny sampanana ny fito e! Ny zezika an-doloha ny siny akelika ihany. Dia rehefa tsy ho atsy dia viva tsy sakelika. Mbola hiverina tokoa izany ilay saribakolim-bazaha io mitantana ny tanànantsika e! Jiolahy ambony latabatra sady dahalo misaron-tava, moa mpamosavy matory an-trano e! Ka nareo ihany nge no nametraka azy teo amin'io toerana io e! Fa tsy efa nanakana moa aho hoe aleo hijanona amin'ny rafi-piarahamonina efa nisy taloha ihany? Dia ny zokiolona mitondra? Mbola misy ihany ireo kiantrano an-trano sy lava tanana akanjo? Rahampitso dia ho potika ny soa toavina amin'ny matimatesan'ny razantsika. Hum, hitanao tsara fa efa manomboka izy ity e! Fa ianao tokoa ve tsy mahatsapa fa ohatran'ny lasa teritery izany ny fahafahan'ny vahoaka? Ka ny jadona no manjaka e! Didin'ny be sandry! Izao ny atao hoe fitondrana miaramila ry Hery a! Tsy misy intsony le kabary fanao isan-kariva eo afovoan-tanàna. Eny tokoa e! Tato ho ato tokoa dia lasa tsy mazoto mamonjy donak'afo eny afovoan-tanàna intsony ireo olona sy ny ray aman-dreny a! Ny zatovo mpifaninana amin'ny kabary sy ny fandaharan-teny aza moa lasa mipirimpirina any an-tranony any. K'izany moko. Ny fitantarana angano ifandimbiasan'ireo renim-pianakaviana moa tsy hisy intsony eh. Ka vao omaly mihitsy aho no tafahoana tamin-dRadona ka tafaresaka taminy e. Dia hoe? Nanontaniako izy hoe maninona hoa ny vadin'i Seny tsy tonga mitarika ny vehivavy hitantara angano amin'ireo ankizy ireo rehefa donak'afo? Aha. Dia izao no navaliny anà. Efa misy didy aman-dalàna manafoana io donak'afo io any Andramily hoy izy. Nefa io donak'afo isan-kariva io nge ny fanabeazana mba mahomby indrindra eto amintsika e! Hita rangahy tiako. Hitanao ihany fa tsy manana sekoly ampianarana ny ankizy hihalala fomba sy ny fahaiza-miaina isika. Tena marina tokoa izany voalazan-dRatony Ka izany. izany hoa. Tsy ny vady no malaina ny entana ny vehivavy mitovy aminy fa ny lalàna napetrak'i Ramily mihitsy no manafoana an'io e! Efa namoaka didy aman-dalàna ange Ramily fa tsy azo atao intsony ny vorivory isan-kariva eny amin'ny donak'afo e! Aiza kosa nahavitan-dRadona mandoa dina 2000 ariary? Eo moa ity karamany 30 ariary ity? Aa! Rahoviana izany vao hatambatra an'izany 2000 izany? Aleo mitandrina ry se a! Aleo mitandrina ka! Ein, izany eo ihany fa vadiko kely ary aloha no tafantsika amin'ny rahalahy e! Aha, dia hoe ahoana izany? Ah, rahoviana mba afaka mifandrimbona amin'ny voly variko ery Avarabohitra ianao? Ah. Efa somary taratara ihany mantsy ny fambolena eny e! Aha. Efa latsaka ela ny orana. Raha ny tenako aloha afaka fa ry Ngaradona sy Razefa no tsy fantatro e! Tato ho ato koa nge efa niha-nanjavona ilay hoe valin-tanana ity e! Toa samy milanja ny angadiny daholo ny olona dia mamonjy ny tanimboliny ko! Raha za aloha ianao dia ikirizana ny asanao e! Hiandry ny tsy hita? Hum! Tara eo ihany ny voly varinao marina e! Tanimboly midadasika be io ve dia ho vitako samirery ry Hery a! Ka ataovy ry Hery e! Angady tokana ny hanenjika tanimboly be dimy maka zato? Ah, tsy vita izany. Tena tsy vita e! Dia tsy hihinan-kanina izany ianao raha izay no isiko. Ka tokony esorina eo amin'ny toerany mihitsy rangahy Ramily a! Manimba ny foto-pisainan'ny vahoaka mihitsy izy. Potika ny fihavanana. Potika ny fifampitsimbinana. Potika ny valin-tanana. Inona no tsy itovizantsika amin'ny voalavo? Aa, aza mitapy ry Tovo a! Fa ahoana e? Fantatrao moa fa basy ny eny an-tanany e! Ary ny anao mba inona? Angady? Fa maka iray ve dia akapa hazo arivo ry se a! Androngo miditra an'ala anie ka tsy mahita ny lalan-kivoahany e! Andevo lahy mikalo hariva? Tsy hanina havatiana no ikaloana fa ny fahoriam-panitsakitsahan'andriana. Sika akanga maro tsy vakin'amboa zany e! Tsy sokina nanan'ny bato ka hoe tapi-dalan-kaleha. Nanantena ny manganana ka sendra ny mangidy tsy telina e! Inona moa ny azo atao afa-tsy ny miandry izay higadonan'ny tony rafotsy be miaina amoron-tevana? K'izay mihitsy ko! Fa alozan'i se manoko resaka fotsiny fa tsy ampian'i se hamofy an'ireto tsaramaso ireto. Aha, ianao koa anie tsy niteny hoe manasa mofo tsaramaso e! Ka tsy izany ve dia tsy tokony handeha ho azy fa tsy mila antsoina e! Raha mahatratra masaka tokony handray sotro ary raha mahatratra miasa tokony hanampy. Eny e, fa raha tompon-trano tsy hampandroso kosa aloha naman'ny sarotra akanina e! Raha vahiny tsy hilaza vaovao koa roay hivoaka any. Fa angaha moa Sety aloha tsy maika indray e! Ka ianao ihany no mitazona aty eto ko! Eh eh, mandeha vonjeo ny mamaika an'i Se fa sao tara eo e! Vitaiko miadana eto ty e! Eh, zay ary Se a! Hum, taratasy mikasika ny inona indray ity nalefan-dRakova lehiben'ny tafika frantsay ho ahy ity? Taratasy fiangaviana hiverina hiasa ao amin'ny toby miaramila any Paris. Aleo aloha rangahy vakiana dia ho hita eo izay ambarany a. Paris faha 12 janoary. Hum. Ho an'Andriamatoa Randriantafikarivo Milson. Hum, ok. Izany hoe mitady fiara-miasa amiko izany Rakovalahy amin'ny fidirana eto Madagasikara? Inona moa ny olana amin'ny fiaraha-miasa amin'ny vahiny e? Izany koa nge no ainga enti-mampandroso e! Ny fahaizana miresaka amin'ireo mpamatsy vola vahiny ireo ihany no vahaolana hivoahana amin'ny tsy fandrosoana. Raha harena an-kibon'ny tany indray no tadiavin-dRagôva, manana ny eto an-tanàna. Fa izany hoe mila matevitevina kosa aloha ny vola a! Takalo patsa vidim-pinanana. Mety hanan-karena amin'izay izany lahy Ramily a! Raha ho faty aho, matesa rahavako. Raha ho faty rahavako, matesa raomby e! Hum, fa aleo aloha afenimpenina ny mikasika an'ity raharaha ity e! Tsy misy ataoko mahalala izay fomba hidiran-dRakovy eto an-tanàna eto na iray aza. Ss, ary aleo amin'izay asitrika tsara ity taratasy ity fa ndrao misy mahita rangaha. Bon, mahafinaritra aty Madagascar aty an, zay jerena maitso mavana daholo. Ny tendrombohitra mitomadavana, ny lohasaha rotsirotsiam-boronkely. Mbola vao santionany ireo hitanao ireo Andriamatoa Lehiben'ny tafika frantsay a! Raha tonga any an-tanàna any aza ianao a, gaga mahita an'ireo biby tsy fahita any Lafrantsa any. Fa somary mandehana mora ihany aloha fa mbola ora fidinam-piasa eny an-tsaha izao ka sao dia hifanena amin-dry zareo eo tsika. Bon, mazava. Raha izany no izy dia aleo ajanona eto ny fiara dia miandry maizina vao miditra ny tanàna. Ahay, tena hevitra mety tokoa izay. Ary tsy dia mahazo mivoaboaka ao an-trano ianao rehefa tonga any an-tanàna a! Fa miandry ny olona hidina eny an-tsaha tsika vao mijerijery tanàna ianao. Rahampitso maraina tsika midina mijery ireo toerana misy ny harena an-kibon'ny tany. Fa le nifanarahantsika kosa aza adino a! Vola! Vola, vola no tadiavinao? Ka zay indrindra ka! Aza matahotra. Aza matahotra ianao fa omeko ny karamanao nampiditra ahy teto Madagasikara e! Iny, iny ny karamanao. Oay lety izany vola e! Tsy adala tokoa ny Ntaolo raha nilaza fa ny vola no maha rangahy, ny vola no hozatry ny fiainana. Ny alika tokoa no jamban'ny taolana fa ny olombelona jamban'ny vola. Na mbola hikarama 100 andro aza ve ialahy Ramily hahazo an'ireto? Mahatavy indray ny laoka raha anio hariva. Merci, merci e. Aza matahotra ianao fa hahazo izay tadavinao eto Madagasikara ianao e. Ha, matoky ny fiaraha-miasa aminao izahay Ramily a. Mandry ivon'ny vato ianao e. Firy ny lehilahy matanjaka eto amin'ny fanjakanao? Maromaro ihany izy ireo a. Sady mbola vao erotrerony avokoa. Bon, mazava. Aleo aloha jerena daholo ireo toerana misy ny harena an-kibon'ny tany mba ahafahana miroso amin'ny fitrandrahana. Ianao ve mbola vonona hiverina amin'ny tafika frantsay? Tsy maninona ka. Misokatra amin'ny firenena frantsay mazava be ny fiaraha-miasanay. Zahay tsy sanatria rano mikopa ka ho tonga namana indray vao mavomavo e! Ha! Ametrahako miaramila maromaro eto an-tanàna hibaiko ireo vatan-dehilahy hitrandraka ny harena an-kibon'ny tany. Dia alao lisitra daholo ny mombamomba an'ireo vatan-dehilahy ireo ka tereo hiasa terivozona. Asa terivozona? Asa tsy andraisan-karama le ity izany e! Izay feno 18 taona no miakatra dia tereo hiasa hitrandraka ny harena an-kibon'ny tany. Ary mbola hisy fotodrafitrasa toy ny fanamboaran-dalana sy tranon-tsekoly koa aza atsy ho atsy ka ireo ihany no terena hanao izany. Aleo aloha ho anay ny harena an-kibon'ny tany e! Avy eo manao izay tokony hananjaranareo nareo. Ekena e! Ekena tsy misy lavina mihitsy. Fa atao anaty fonon-teny kely. Ianao ve hiverina any Lafrantsa rehefa vita ny fitsidihanao an'ireo toerana misy ny harena an-kibon'ny tany sa ahoana? Ah, tsia velively a! Hanara-maso sy hibaiko an'ilay isan'ny miaramilako aho. Humm. Dia ahoana indray izany ny fomba hanafenana an-dRakoto ity? Tsy maninona ranga zany fa aleo hitan'ny fokonolona any a! Dia efa vaky ihany koa ty ka aleo hipoaka any e! Efa miaramila frantsay kosa ve ny ao ankilan'lah dia mbola hatahotra an'i Hery sy Tovo ihany lah? Aleo rangaha velesina ny vy dia ny mafana sao atandro fitery ronono ao ka ilaozan'ny omby mihahaka. Lasa ny alika vao hanangom-bato. Ody e! Aiza e olona ô! Aiza ny olona aty e! Fa ho aiza vao maraina koa ianao izany Ramily a? Ah, mita iraka e! Fa iraka iza no vitainareo aty? Ny iraky ny tenanay ihany ka! Hum, efa asanay rahateo ity ka tsy hiambohoanay adidy e! Ka inona ary ity iraka ataonareo no dia tsy tafandry maraina mihitsy izy izany e? Hum, misy inona afa-tsy ny fampandrosoana ny tanànantsika moa ry Hery a! Hum. Hanao asa fanisana ny vatan-dehilahy eto an-tanàna no anton-diako io. Aha, dia ahoana ny atao? Haka ny anaranareo feno sy ny mombamomba anareo e! Ah. Avy eto aho io izao an, mbola hitety tokantrano maromaro. Asa maika mantsy izy ity. Fa nanomboka oviana indray no nisy an'izany fanisana izany Ramily a? Mbola tsy nisy an'izany mihitsy nge teto an-tanàna hatramin'izay e! Aa! Sao ary ka hanimba ny endri-piarahamonina izany fanisana ataonareo izany e! Humm! Tsy mila lalinina lalina be izany fa mandany andro ry se a! Hum! Zay aloha ny lalàna mipetraka eto a, dia araho. Na mandà ianao na manaiky a, tsy maintsy isaina ary alefa any amin'ny foibe an'ny tafika ny anaran'ireo vatan-dehilahy. Mazava aminao izay? Miaramila tokoa moa no mitondra ka tsy azo andaharana a! Hum! Zany ve ny heverinao fa mety hampandroso an'ity tanànantsika ity e? Mila manaraka ny fivoaran'ny firenen-kafa isika raha te handroso e! Tsy mety izany mionona amin'ny tena manokana izany. Hum! Aza taitra ianao fa atsy ho atsy dia hiteny frantsay koa ianao miresaka amiko io. Na izao fitafiana anaovanao izao aza dia manjary lasa hamenatra anao ny manao azy atsy aoriana kely atsy. Ahoana tsara? Fantatrao moa fa amin'ity taona ity an, ity ny lalana. Amin'ry taona ry indray an, ry ny lalana. Izany hoe hampiditra fampianarana teny frantsay eto an-tanàna izany ianao? Hanimba ny tenin'ny renintsika? Tsy manimba velively izany fa manatsara e! Mila mianatra ny fitenin'ny firenen-kafa tsika. Farafahakeliny mahafehy tenim-pirenena roa ankoatra ny teny reny. Za ange tsy nandà an'izany e! Mba fantatrao tsara moa fa ireo firenena kely manodidina an'i Madagasikara ary ireo firenena vitsivitsy atsy Afrika ireo dia miteny frantsay fa tsy miteny amin'ny fitenim-pireneny e! Eny e! Dia hiteny frantsay koa ny Malagasy araka ny hevitrao? Mazava ho azy e! Raha vao tonga eto Madagasikara ireo mpiara-miasa tamiko tany Frantsa tamin'ny raharaha miaramila dia hampianatra teny frantsay izy ireo. Uhum. Aa, fa omeo aloha le mombamomba anao fa mbola maro koa nge ireo tokantrano tsy maintsy ho teteziko e. Ka zao ary e, henoy tsara. Ahin. Herimandimby Ratsitohaina. Teraka. Ahin, voaray e. Fa zao. Fa mbola misy inona indray rangahy ty a? Tongava maraina be ianao amin'ny zoma zao an, fa misy asa miandry ao an-tanàna. Fa fa asa ahoana indray Ramily a? Hein? Manome asa ho an'ny fokonolona angaha nareo? Tsara kosa aloha izany e! Asa ho fampandrosoana ny tanànantsika izany e! Ah, zay fa ilaozako ianao fa mbola hamita iraka aho e! Tongava maraina be le amin'ny zoma a! Ah, eny ary e! Tonga maraina ety an-tsaha ihany tsika telo ity. Izany mihitsy. Mino aho fa ho vitantsika androany kosa aloha ny ambina voly vary tsy vita omaly ko. Asa vadi-drantsika telo ity ka tsy vita raha tsy ifanakonana e! Tena izany mihitsy. Toy ny tongotra miara-mamindra, ny soroka miara-milanja. Aiza re ilay valin-tanana nanjaka fahiny teto an-tanàna e! Hopotehan-dRamily tamin'ny fandrosoam-bazaha. Eh, fa efa miresaka an-dRamily ihany anareo dia araraotiko kely e! Fa ahoana ry Vero? Nareo ve hoa tsy mahatsikaritra fa misy vahiny mena sofina izay ao aminy ao? Ohatran'ny marina izany e! Tovolahy lava ranjanana milanja basy izay izy. Eh, miafinafina ery ilay tovolahy vao mahita olona. Ka tsy miaramila niara-niasa taminy tany Alafrantsa tany ve izany e? Izany hoe mampiditra vahiny an-tsokotsoko izany Ramily? Dia tsy nampilaza an'iza n'iza? Ka inona anefa ny antony hanafinany an'izany vahiny izany e? Mety hoe misy tombontsoany manokana fa tsy tiany ho fantatry ny rehetra fandrao voakitikitika e! Fa ny tena mahakasika an'ity fakana isan'ny vatan-dehilahy eto an-tanàna ity no tena tsy mazava amiko a! Eh, fa ahoana Ratovo a? Hoe ataony inona ary ny isan'ny vatan-dehilahy eto an-tanàna e? An? Mety hisy fitsarana miaramila angaha? Ka izay lany dia irahana mitadidy amin'ny ady lehibe faharoa. Ka raha vao ny vadiko kosa aloha no lany eo dia tsy alefako ho any velively na dia hisy rà mandriaka aza eto an-tanànako aloha. Ny asa fambolena sy ny fiompiana eto mahavelona ko andeha hanompo tanindrazan'olona ve? Saro-piaro ny vadin'i Seritovo a! Aa, tsy dia hoe hasarotam-piaro mihitsy izany ry Hery fa fitandrovako ny vadiko tsy hanompo tanindrazan'olona fotsiny a! Fa heverinao fa moramora angaha izany manao asa miaramila izany? Marina tokoa akia izany ry Very malalako a! Raha hanompo firenen-kafa tsy aleo manompo ny tanindrazan'ny Ka tiana? izay mihitsy ho'a! Ny filofosana amin'ny asa aman-draharaha ange dia efa porofo iray fa tia ny firenenao ianao e! Tsy ny kabary tsara lahatra atao eny imasom-bahoaka no ilaina fa ny vainga mivadika ataon'ny angady. Tena marina izany ry Tovo a! Ny olona tia ny tanindrazany dia olona manatanteraka an'ilay fepetra masina hoe Tiavo amin'ny fonao manontolo. Fa senga voantso? Eeh! Ny tsy mazava amiko dia ny tsy nanazavan-dRamily ny asa amin'io zoma io. Ka mety hoe fanomezana asa ho antsika fokonolona angaha? Tsy ho ariana anie ny fambolena sy ny fiompiana raha izany e! Fa mety ho karama be a! Ie e! Aza dia manofy atoandro ry izy mirahalahy fa mahamenatr'olona raha misy mandre ka! Ny asa atao e! Ka zava-baovao ange izany ka tokony ho resahana e! Hita ho ako! Misy ohatr'izany aiza indray ve? Sa ianao mbola te hifotetaka amin'ny fahantrana? Hita ho any lesy ry Hery. Za aloha dia ho tonga maraina amin'io zoma io e! Tena tonga maraina be mihitsy aho. Io no lalana hizorana mankany amin'ny fananan-karenako. Ah, za koa dia tahaka an'i Tsiky. Entiko ireto fiasako ireto. Efa zatra asa ny aty ka tsy milavo lefona amin'izany. Mila miaritra kely dia lasa mpanan-karena e! Eh, eh, fa mba efa fantatrareo moa ve izany ny karama raisinareo amin'izany no dia efa mibitabitaka sahady ireto nareo e! Dray, matevina an! La Frantsa ange ny ao an-damosin-dRamily e! Firenena matanjaka ara-bola ireny amin'izao vanim-potoana fahazotoan'olona iresahantsika izao. Ary moramora ihany ity ianao fa sao dia voatomboky ny angady eo ny tongotra e! Oay, marina. Efa tsy mandeha amin'izay laoniny intsony ity ny asa ataonao ko! Ny vavy ry mandeha ihany ny tongotra ho voatomboky ny angady eo ny farany, marina moa? Oay le ty e! Saika voan'ny angady ny tongotro raha nisy kely. Moramora ihany Rahery a! Amin'ny zoma tsika mahita ny marina e! Ataovy aloha ny asa. Eny araka marina izany. Vokatra be mivavaka amin'izay. Miandry an'ilay fivoriana ange tsika dia. Hay Tompo se! Efa nilanjangady maranitra avy any an-tanàna mihitsy izy izany a! Ary efa tena vonona? Dress! Efa vonona tsara ny aty e! Ah, fa angaha efa ela be se no tonga aty? Ary aiza ingahy Ramily? Tena marina tokoa ny resak'i Very vadin'i Zy ry Tovo a! Fa misy inona e? Misy tovolahy lava ranjanana sady milanja basy iny miaraka amin-dRamily. Raha ny fahitako azy dia teratany frantsay. Efa nanao lahateny fanokafana teo ry zareo e! Fa nilaza ny mbola andeha haka ekipa hono hanampy antsika dia hiverina eo. Ekipa? Fa inona no mampitsamboatra anareo amin'izany? Mitsangàna ianao dia ndao hody raha mbola te ho velona. Ka hitsoaka matanjaka izany? Aa, ndao hitsoaka. Efa reto tamin'ireto nge ny miaramilany e! Reto tamin'ny maro be reto. Tsy rety hamainty ny sasany. Manoatra noho ireny arina fandrehitra ireny. Ny masony amin'izany mivandravandra be. Io tokoa le azo. Tena maty eto tsika Rahery a! Maty! Samia manavo-tena ry zalahy a! Avoty ny ainy e! Ho aiza ialahy isany e? Hitsaoka ny vazaha? Tandremo fa mitifitra e! Maty tsika! Ah! Vala orona daholo ve izany e? Vala orona! Aiza ny lalana re ry Tovo fa efa voadidina miaramila ny tanàna? Rakotra, rakotra e! Tsy misy hitsoahana intsony ity marina a! Fa mitetiky ny hitsoaka ho aiza lisany ry Tovo a! Efa eto am-pelatananay lisany. Tsia a! Aa! Tsy hanaiky ho azonao babo fotsiny eto aho e! Na ho tapitra eto aza ny fofonaiko dia tsy hilavo lefona aho. Ka alefaso ze alefan'lah fa miandry le aty ny aty e! Alefa hoa! Fa iza io tovolahy miseho milay io Ramily a! Iza? Mitady hanohitra fahefan'ny vazaha? Antoko ataoko kitoza ialahy a! Raha zay no mety hahazoako ny fandresena ho tolom-panafahana ho an'ny tanindrazako dia tsy maninona e! Nefa tsarovy fa samy nosoran-dRemy menaka le aty e! Zanaky ny efa mangotraka koa ny aty ka tsy matahotra ny angorivitsika! Omeo ny fahafahako le aty e! Omeo! Hein! Rehefa miseho be vava ialahy dia totoina ny vody basy ohatr'izao a! Ay! Ay! Marary! Tonga dia vonoy ity mba hanjakazaka Allah! Vonoy ry le mpivarotra tanindrazana tsy matahotra ny razana sy ny Zanahary ity a! Vonoy! Mbola nody Allah zao raha mpiray tanindrazana latsaka elah zao! Hum hum hum! Aza minomino foana le ty e! Tsiny e! Tody e! Rediredy ny an'lah fa tsy mandaitra amin'ny fomba vazaha lty izany a! Hahahaha! Esy aho e! Miandrasa ny lanitra tsy hianjera le ty e! Ka ahoana? Matsiro ve lty ny totoina vody basy sa ahoana? Fa iza moa ialahy no manantena tsy ho tratry ny tsiny sy ny tody? Iza ialahy? Raha mbola ny tanindrazan'ny Malagasy ny hitsahan'lah dia aza manantena ny tsy ho voan'ny tody izany lah! Za lty mino ny razako sy ny zanahariko fa mitasy mitsimbina ahy reny a! Ary za no mbola anolorako ny aiko ho an'ny tanindrazako! Tena tratry Tovo marina! Tratry lery! Ahoana ny fomba hanavotako an'iny rahalahiko iny marina? Ary ary inona ity ataon'i Lemena sofina amin'ireto zaza amam-behivavy? Hay! Jereo fa lany izy rehetra dia. Mila mahitsy anareo e! Haingana ry kala kely ty a! Reo ry zalahy! Manisa telo aho de tifirina tsy misy atakandro reo an! Reo angaha mahavita asa tery vozona? Ka vonona ve ianareo e? Oui! Oui! Zany hoe ho tifirina zany reto zaza amam-behivavy alahatra reto? Tsy mataho-tody, tsy matahotra ny razana sy ny zanahary ialahy! Mpivarotra ny tanindrazana ialahy Ramily a! Mpamadika! Oadray! Ary fa inona koa ny itabatabal ety ny anarako eo e? Inona hoa? Isa, roa, telo! Maty! Maty! Maty ny mpiray tanindrazana amiko re razako ô! Matin'le vazaha be tsy mifaditrovana ity! Maty! Ndray izany raha mandriaka! Inona anefa ny azoko atao e? Ny tanako sy ny tongotro efa mifatotra daholo. Ay, sady marary le daroka vodi-basy ny Ramily teo a. Kay, kay. Fa nahoana any afaritra e? Omeo ny fahafahako. Omeo ny fahafahako e! Haha, tratra reto ny vatan-dehilahy matanjaka, mahavita ny asa tsara reto. Efa nilaza taminao ange aho Andriamatoa lehiben'ny tafika frantsay fa ataontsika mafonja tsara hoa ny delegasiona hitrandraka ny harena an-kibon'ny tany e! Reo izy ireo. Andriana an-kibon'ny tany? Harena an-kibon'ny tany tokoa le ty e! Averiko indray mandeha mihitsy mba ho ren'ny sofin'lah tsara. Aleo le ty reo karakaraina mba havadika vola. Mahantra ambonin'ny harena eto foana tsika. Mpamadika ialahy! Mpivarotra tanindrazana ialahy Ramily a! Tsy mitsinjo ny taranaka. Vao ny fatorako raha mafy be lahy e! Vao aho a! Marenina hoa ialahy a! Tena saika voa raha tsy nanisaka kely. Saika, saika maty. Mifona e! Mifona! Aza tifirina Aza tifirina fa marary le maty e! Mbola tifi-danitra le ty iny e! Mbola aiza izany? Ramily, baiko no omeko anao! Eny Ragôva! Aza tsitsitsitsiana izay mamaly fa vonoy avy hatrany! Voaray! Voaray! Tena mafy izany fatorana amin'ny tanako izany an! Aa! Ahoana re ny fomba hamahana an'ity e? Aa! Aleo somary kisaka kely etsy amin'itsy vodihazo itsy aho fa io misy sampan-kazo kely. Aa! Aleo sarangotra amin'io ity fatorana ity dia rohitiko mafy. Aleo hikisaka haingana an'ireo tazan-dRamily eo. Mbola misy rafotsibe tsy notifirina isany ireny nitsoaka ireny an! Varimbariana ange ialahy isan'izany e! Tsy miasa tsara an! Hotifiriny vazaha koa an! Ah, aleo fa enjehana iny e! Hum! Iny fa lasa nanenjika an'ilay rafotsy be teo. Eto amin'izay ny afahako mitsoaka. Ah, zay vao voavaky ny fatorako. Ary aripako amin'izay ilay isa miaramila mpandatsaka ny rà mpiray tanindrazana amiko ireo. Omeo ny fahafahako e! Matiko ialahy. Iny tatazo e! Kay! Ay! Ah! Maty ny ray zay. Ty tamy anatin'ity koloa tsy afa-bela mihitsy e! Iny koa ny an'lah! Ay! Ay! Maty! Hay! Ary fa mitady hitsoaka ho aiza e? Eo aloha mijoroa tifirina. Isa, roa. Efa manambana hitifitra an'i lera fotsy be Ramiry, ary aleo tsokotsokoina moramora avy ato aoriana dia darohana avy hatrany e! Najanoko teo amin'ny isa roa izy teo fa mbola tsy nofaranako telo, mba hahafahanao mivavaka amin'ny razanao sy ny zanaharinao. Alefa ary! Iny koa ny an'lah ry Ramily mpivarotra tanindrazana a! Ay! Ay! Kay! Aza mamely tampoka letia e! Kay! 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 Ary tsy hamelako elah anio. Balam-basy rainga letia dia mandrotika an'io loha kelin'lah io e! Iny letia e! Ay! Soa ihany fa tafapetraka teto am-pototry ny hazo fa dia nandalo fotsiny ilay bala. Ay! Oadray! Ary fa nankaiza elah teo? Ity fa tratrako ity fa aza mikoropaka intsony anao Ramily a! Tena efa rakova ny ato aoriana akato marina. Ty vao tena tsy afaka intsony. Ialahy zany no miseho mafy loha indrindra a! Hitan'lah tsara eo amarony vavam-basy mirangaranga ireo. Fito izy ireo. Hifatratra amin'lah daholo ireo hamotipotika ny nofon'lah. Tena mifona re tompoko ô! Mifona e! Mitsangàna dia andao hiasa e! Ery andrefan-tanàna ny kianja hilalaovana anio. Haingana letia e! Hitsangana aho fa aza dakana e! Mafimafy leity e! Akay, akay, marary e! Aza darohana ny vodi-basy aho e! Mafimafy moa elah leity e! Mifona e! Mifona hoa! Efa vonona ny hanao ny asanareo re izay fa aza darohana e! Akay, akay, mifona hoa! Mifona e! Maty aho ry razako ô! Maty e! Efa hitan'ny lisany daholo ngamba ny toerana hitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany ka tsy mila miandry baiko intsony fa tonga dia avy hatrany dia miasa a! Ialahy ry Hery, tonga dia raiso ny angady. Kay, aza darohana moa aho e! Ary aza mitaredretra letia e! Ialahy koa ry Tovo, inona no mbola hijorojoroan'lah eo? Lasa raiso ny angady lty e! Eny e! Efa hitsangana hanao ny asa e! Ary tsy mila mitarai-dretra hoa! Ramily a! Anambary lavaka aloha ireto roalahy ireto andevenana azy e! Ah, voaray! Aty indray nareo manamboatra lavaka andevenana ny rahalahin'i lisany e! Haingana hoa! Miady lavaka andevenana ny mpiray tanindrazana amin'ny tena izany? Mahatsiravina ny mahita ny ratra mahazo azy mirahalahy. Zao ve ny anaovana ny gasy mpiray tanindrazana amin'i lahy Ramily e? Ireto koa faizina e! Aleo hinanako azy e! Zao aloha ty ny sahaza lisany e! Ay! Ay! Ary aza mibaradaka e! Fa tsy any eto ambonin'itony hazo itony ny tanana roa dia esorina ny sofina ho bory! Mbola miteniteny eo ihany ilay isany a! Aleo tapahana ny ratsan-tanana dimy rehefa izany fa be saina. Vonjeo! Ah, manaraka indray izao. Kay izany fampijalian'ilay mpivarotra tanindrazana ity an'ilay Malagasy reraha aminy. Mahatsiravina. Ie letia e! Inona ny hijerijeren'lah aty fa tsy ny asa an'lah no atao? Mitady koa nga lah? Mitady? Aa oa, tsy hijery antsony aho e! Tsy hijery aho. Kanosa elah, kanosa. Dia aza be famaliana ohatran'ireny letia raha tsy te ho ampijaliana toy izao mialohan'ny hahafatesana. Ary ataovy ny asa. Tena mafy ity rery a! Hita lesy. Mafy. Marina raha mironjina mihitsy izany vato be izany. Ma, ma, mavesatra be. Aoka aloha, alao hery fa tsy maintsy vita io lesy e. Ao, ao. Dia, dia izao foana ve lesy izany no fangejana mianjady amintsika ataon'ireto miaramila frantsay ireto? Tsy maintsy lesy e. Ao. Asa tery vozona tsy andraisan-karama. Sakafo kely tsy mahavoky fa ody vavony fotsiny. Mafy lesy e. Tena noana ry hery marina. Tena kely dia kely ny heriko. Rahoviana tsika vao afaka eo ambany zioga miaramila frantsay? Ny vady aman-janako izay matin'ny mosary. Eto tsy misy karama raisina. Tsy misy azo ivoahana ihany koa. Inona lesy ny atao a? Ka na ny vady aman-janako aza ange izay rery efa maty mosary e. Mafy ity. Tena mafy izany andevozin'ny firenen-kafa izany e. Aiza ianao ry fahafahako a? Aiza? Nahoana aho no gejaina tsy omena fahafahana e? Nahoana? Omeo ny fahafahako! Omeo fahafahako e! Eh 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 eh! Fa mbola inona any ny tabatabaly isany eo e? Aa! Inona hoa? Omeo ny fahafahako e! Omeo! Adala elah! Adala! Ataovy ny asa fa aza mirediredy eo lty e! Efa omeo, omeo ny fahafahako! Fa mitady inona mihitsy elah ty e? Mitady fahafahana! Tifiriko elah raha mbola miteny farany eo a! Marenina! Omeo ny fahafahako e! Za tsy hangina na ho taperinareo aza ny aiko. Tanindrazako ity, fananako ny eto. Joko koa ny miaro azy tsy handihizan'ny vahiny e! Aleo aho ho faty raha izay ny azahoan'ny taranako fahafahana e! Ka omeo ahy ny fahafahako. Tifiro aho raha tifiro ny lahy e! Tifiro! Mbola tsy hangina zany lah a! Aa oa omeo ny fahafahako! Dorako io volon-dohan'lah lava be io a! Dorako a! Ok, ok re tompoko ô! Mamay be! Oay! Oay! Mamay e! May avoloko oay! May! May! May ny doran'ilay mpivarotra tanindrazana! May! Ay! Zao lty mendrika lah! Mangatsiatsiaka tsara zao ny lohan'lah io e! Aleo koa rombinana kely ny sofina fa mafy lotsy! Ao! Ay! Ay! Kay! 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 Marary! Ma! Ay! Mandeha ra be! Kay! Oay! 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 Ary aleo omena an'i Daka mandrivorivo hipitika ary fa manelingelina. Ay! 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 Ampy alina tsara izay a! Mba manahoana re izay ry Tovo mirahalahy e? Mbola velona ihany sa efa maty? Aza hitako ka efa notofirin-dRamily mpivarotra tanindrazana. Zay aho vao tena very ary razako. Tonga indray ny miaramila haka an-keriny. Aiza re ihany Itsoky e? Voay e! Voay e! Rehefa tsy hamoha dia ho potehako ity varavarana ity a! Tsy misy hamoha an'io izany eto Ragôva a! Aleo hitady lalana andosirana. Hay mianatry ny mafy loha. Potehiko ity varavarana ity a! Razana o! Potika ny varavarako. Tena tafiditra. Tafiditra marina. Vonjeo! Io ry zalahy sambory a! Vonjeo! Aza atositosika ahy e! Aza atositosika aho a! Ary andao manaraka anay e! Andao! Mifona re tompoko ô! Dia dia ho entinareo aiza aho nefa e? Ry vazaha tsy mamindra fo an! Mitsangàna! Aleo re aho mba hijanona eto fa mijaly any ange izaho e! Mifona e! Marenina! Aza vonoina re aho tompoko a! Rehefa mitabataba dia felahana! Hay! Fa mitady hery tsandrim-behivavy koa izany ianao? Tsy handeha aho! Mazava! Mbola ho hitanao ny hahazo anao rehefa tonga any an-tanànako. Ahita ny fijalian'ny tovovadinao. Haingana! Hein! Ary nahazo haza matavy ange patron zany e! Aiaiaiai! Le ramily mpivarotra tanindrazana ity. Jereo ny hatavezany amin'ny fihinanana ny alahelon'ny mpiray tanindrazana aminy. Tsy menatra mihitsy tsy. Afa-tory eo le ty ty haza matavy ity e! Tandremo sao ataon'ilay isan'ny ratsy fatotra ka tafatsoaka ao an! Matokia ianao fa efa eto am-pelatanako ity ka tsy avototro intsony e! Ary atolory aty ny tanana e! Eo afatotra ry Vero a! Fa maninona moa any afatotra ao? Tanindrazana angaha no fiheveranao anà ka amidy? Hein! Ary miseho be vava an! Marenina ianao! Vehivavy mpiatsam-bava tsy. Kay! Ah! Tsy hangina na ho taperinao eto ara ny fofonaiko e! Tiako ny tanindrazako ka tsy avelako hanjakazakan'ny hafa! Ianao nefa matim-bola ka mivarotra ny tanindrazanao amin'ny vahiny! Drays! Ka zay indrindra no maha bolangina anay toy izao ramatoa Tsy raharahako e! Omeo aty ty tanana afatotra fa Efa hoe tsy misy hanaiky afatotrao izany eto hoa! Ah, fa mitady inona ilay ramatoa ity e? Mitady fahafahana! Omeo ahy ny fahafahako! Marenina hoa a! Izaho hoa tsy hangina izany! Nataonao aiza ny vadiko? Nataonao aiza ny rahalahim-badiko? Ay, mitady azy ianao? Mbola hahita azy ianao fa aza maika e! Tadiavo any am-pasana! An? Tsy vanona! Matiko manaraka azy eo koa ianao androany! Matiko! Ze fanaka malemy koa ve no hanohitra ny lehibe an'ny tafika e? Tsy atahorako ianao e! Ha! Fa mitady hanao inona? Aleo tifirina ny tongotr'ity ankavia! Ay! Ay! Kay! Maty ahy e! Kay! Vonjeo! Mba renao ve izany feom-basy mipoaka ao an'efitra Ragôva izany ry Hery a? Vonjeo e! Misy olona tifirina ange ao e! Vonjeo! Ohatran'ny feo efa reko nge izany ry Tovo e! Vonjeo e! Tena hivery vady malalako izany. Izany ve ity? Maty aho vadiko. Maty ao ny vadiko lty a! Zao dia zao dia ndeha ho vonjeko ao. Aa Tovo a! Matiko alah ratratrako ao e! Tovo, Tovo, miverena hoa! Matin'ny miaramila any lah fa miverena aloha e! Efa vonona ny ho faty letsy ah! Lasa izao e! Tovo, Tovo, verena hoa! F'izy ialahy e! Izy ialahy! Ary ataon'lah inona ny vadiko? Leon'ny miaina angaha lah ka mitady fahafatesana? Eto am-pelatanako nge lty ny aim-badin'lah e! Manaova fihetsika mahery eo lah fa any am-pasana ity vadin'lah ty no mipetraka! Fa mitady inona hono lery e? Tena tafiditra eto ampovoany aho marina. Tsy misy azo atao intsony. Raha hamery an-dRamily, tatazan-dRagôva. Raha hamely an-dRagôva, Tatazan-dRamily. Dia ataoko ahoana Vero? Mitady fahafatesana angamba lery ity e! Mandehana lety vonjeo ny efitranon'lah raha tsy te hanaparako ny hatezerako eo a! Lasa lety e! Sao mitady daka mandrivorivo! Ary aleo hanavotra aina fa sao maty eo. Saika maty aho. Saika maty aho lty e! Fa inona no miampazakazaka anareo e? An? Inona no tranga tany an'efitra tany? Tsy maintsy Tsy maintsy mitady lahana hitsoahana isika mba hanavotana an'i Vero. Eny e, fa inona no tranga hoa? Ho viravireny le tsy mataho-tody ireny eo ity vadiko a! Zao dia zao dia ndao hitsoaka. Aa, mbola ao ambadika ao ange Rakova sy Ramily e! Dia ao amin'ny fomba ahoana ny hitsoahantsika amin'izany? An? Ka mijaly le aty ny vadiko a! Mijaly ny vadiko! Ka zao ary e! Mila avotana ny vadiko a! Aa, mitonia lahy aloha. Hitako ny hevitra ry Tovo a! Hoe ahoana e? Zao a! Aleo raha alina tsika no mitsoaka. Dia rehefa tapi-mandry daholo ny mpiambina dia eo amin'izay tsika no manararaotra mitsoaka e! Ka vonjy aina ange lty ity ry Hery ka andrasana raha alina ahoana? Aa! Ka zao ary e! Inona ary ny tian'lah? Ho tra-tehaka eo am-pivoahana sa hiandry ny tena fahafahana raha alina an? Tiako le ty vadiko a! Noho izany tsy maintsy avotako na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Aa! Aleo ho tapi-mandry ny mpiambina ary dia lasa tsika e. Zao a! Mangina aloha lahy, mangina. Zany tany manatiny zany misy olona, mangina lahy. Ah, ka efa vonona ve se ry Tovo a? An? Efa tapi-mandry daholo mantsy ny mpiambina rehetra. Efa vonona aho e. Ary aleo tonga dia any an-tafitra any miakatra. Io izao no tsy maneno raha robahana. Ongotantsika sy ialahy moramora io bozaka io dia eo tsika mivoaka e! Raikitra! Tairo e! Raikitra e! Andao ary ianareo miakatra voalohany dia tandremo ihany fa somary malamalama iny rindrina iny izany a! Efa lasa ity e! Jerijereo ihany fa sao taitra ny mpiambina a! Aa, malakilaky! Ary aleo ongotana amin'izay ny tafontrano. Zay! Malalaka tsara ity hivoahana e! Tena lasa toa tafavoaka iny lery. Hum! Anjaran'lah indray izao ry Hery a! Avo dia avo koa izany tafontrano izany a! Izay kosa fa tafiakatra ka! Taitra ny mpiambina fa mailamailaka ry Hery a! Haingana hoa! Mifohaza ry zalahy! Mifohaza fa tafatsoaka ny azy e! Mifohaza e! Tonga dia eo amin'io kimarimary io mitsambikina ry Tovo a! Haingana! Izay lalana any lalana e! Haingana lahy! Avy eo tsika tonga dia mandady moramora mamonjy an'io lobolobo io. Haingana fa taitra ihany ry zalahy! Izay sisa ny hevitra amin'ity e! Lasa izao! Ohatra e! Tena tafaporitsaka ry zalahy marina! Aleo fa rahonana mba tsy hilefa e! Tandremo sao voan'ny basy a! Tandremo fa mitifitra Ramily! Tandremo! Ho aiza eo lisany e! Tsy misy hanaika ho azy lahy koa eo Ramily a! Ty, ty ry Hery a! Ty lalana! Tonga dia eo amin'io tamboho io mitsambikina! Soa ihany fa maizina tsy hifankahitana ny alina ka tsy hitany izay nandedizantsika teo. Inona ny lasa ry Tovo a? Ho avy koa izay e! Ho avy koa izay! Fa mihevitra ny hitsoaka ho aiza anefa lisany e! Tsy maintsy ho azo ny anaran'i lisany androany. Manao tifi-danitra sisa ve ny azon-dRamily atao e! Efa dify lavitra lesy ny mpitsoaka a! Mino aho fa tsy azo antsika intsony Ramily sy ny ekipany ka! Ary aleo lesy mba haka aina eto hiandry ny andro maraina. Aleo eto. Ie. Tena valaka koa zany ka. Na za koa lesiko. Henjana iny ady teo iny. Saika tsy tafavoaka ny tamboho nisy kery. Marina izany. Mahita amiko ialahy Ramily. Hifankahita kely tsika. Mpamadika. Mpivarotra tanindrazana. Tsy hitsitsy Allah rehefa tafaverina ety. Za koa letsy e. Izao ve ny tandrevaka ataon'lah Ramily a! Tafatsoaka ny vatan-dehilahy mpanao ny asa terivozona. Ka, ka. Tsy tomombana ara-dalàna intsony ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany. Ka le izy nge. Fotodrafitrasa tokony ho vita zao ny tsatoka. Hotifiriko ialahy fa tsy mahavita asa. Aoka re Ragôva, aoka re marina e. Ataoko izay hiverenan'ireny fa aza tifirina re za e. Hay! Omeko fetra ny fotoana amerenan'lah an'ireny. Raha tsy izany dia any am-pasana ialahy no maka saina a! Voaray re Ragôva ô. Ary izao dia izao dia lazao ny miaramila anara-dia. Eny tompoko. Mila an'ireny mpiasa terivozona ireny tafaverina eto aho a! Bon! Lasa elah! Voaray tompoko. Raha ny fahazoako an'ity lalana ity dia misy lalo-masinina manapaka izany an! Sady efa tsy lavitra intsony izany feo masinina mandeha izany. Eny tokoa. Mandehana moramora aloha fa efa akaiky izy izany e! Tena masinin'ny miaramila frantsay mpanara-dia izany ity a! Izany ve? Makà aloha toerana azo isitrihana fa ho raisim-potsiny eto isika mirahalahy. Ndao ary e! Humm! Efa tsy lavitra intsony ry zalahy izany raha ny toromarika omen'ny famantarana no jerena a! Mifitsara ery fa efa ety akaiky ity ilay masinina. Oay! Tena rakotra miaramila izy izany a! Chut! Aleo ato anaty lobolobo kely ato tsika misitrika e! Ary haingana ry Hery a! Eny hoa! Haingana! Ohatry ny mahatazana olona mikofokofoka ao anatin'io lobolobo io aho a! Tena olona rangahy reo a! Ao ve lisany izany no misitrika? Ary aleo tifirina avy hatrany! Oay! Tena nandalo teo amin'ny lohako marina ilay bala teo. Saika maty aho. Aa! Ary aza mihetsika eo amin'io toerana misy an'ilay io lahy ry Tovo fa sao dia voakendrin'ny bala eo a! Aza mihetsika eo. Humm! Ary aleo ajanona ity machine ity fa tena ao anaty lobolobo ao no misy an-dry zalahy. Ô ry zalahy! Midino nareo dia sambory fa ao anaty lobolobo ao no misy an-dry zalahy e! Rehefa mivoaka ny miaramila ry Tovo a! Andao hitsoaka! Tsy misy hevitra afa-tsy ny manavy-teny ity e! Ndao lasa izao e! Ndao! Reny ry zalahy! Sambory e! Sambory! Aza avela hitsoaka mihitsy e! Mailamailaka lisany e! Sakano! Sakano hoa! Ino? Fa iza e lisany ny hanenjika anay e? An? Anah ialahy anio! Iny ilay tia tatazo a! Kay! Kay maty aho! Tsy maintsy matiko ialahy anio e! Iny koa ny an'lah! Maty e! Maty aho! Ha! Alany firy amin'ny maramilako nefa ialahy e! Na tsy ho tapitray aza ireo dia mila mahafaty amin'ireo izay e! Ary ny tanindrazanay tsy avelanay hanjakazakan'ny vahiny izany koa. Izany mihitsy. Ka manatona lahy Ramahery fa efa vonona ny aty e! Manatona! Ah, ka mitady izany lisany a! Miaramila, hodidino izy, aza avela hitsoaka e! Haingana lisany! Voadidin'ny miaramila tovo marina. Dia inona ny hevitra? Aa! Tsy maintsy mitady hevitra hanaparitahana an'ireto lahy. Aleo rangahy atao izay havoan-dRamily amin'ity antsa mitady ity a! Iny ilay tia tatazo a! Tena tsy voa marina. Hein! Namono biby tsy mahafaty ialahy ka hifiteran'ny rambony anio. Kay! Ay, maty ahy e! Maty ahy! Ay! Indray izany anaovako zalahy tovo. Maty ahy e! Daroka, daroka tsy misy indra fo. Iny fa tonga dia nafatra ny tany anaty masinina. Aa, aleo hitsoaka dia ny mbola tsy tratra e. Eto indray tsy misy hanaiky ho azon'ny lisany izany e. Iny any lasa. Tratra ialahy izao. Hum. Ialahy izany no mpitarika ny vatan-dehilahy eto an-tanàna eto hikomy hanohitra ny fitondran-dRagôva? Hein! Manembatsembana ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany? Za indrindra ny sahy mijoro mitolona ho an'ny tanindrazana ka ahoana ny hevitrao e? Hum! Fa iza anefa ialahy io no miseho be loha e? Iza ialahy no sahy mandika lalàna mipetraka eto an-tanàna? Raha tsy mpivarotra tanindrazana ohatran'lah ka iray petsapetsa amin'ny miaramila frantsay? Vonoy aho raha vonoin'lah e! Efa vonona handatsaka ny rako ho an'ny tanindrazako aho. Tsy hanaiky aho raha tsy azoko ny fahafahako. Omeo ny fahafahako! Omeo! Hay! He! Raha fahafahana aloha no tadiavin'lah dia manonofy elah! Ny frantsay lty no mpitantana ny tanàna izao a! Noho izany a, azy ny fahefana. Tsy elah velively koa no hovonoiko e! Fa iza no vonoin'lah e? Very vady malalan'lah lty a! Za tifirina fa tsy ny vadiko e! Mahare ny lah fa tsy elah mpitifitra fa za a! Mijery ny fomba hitifirako azy no azon'lah atao. Haingana ry zalahy! Alaivo Vero fa efa maika hahita am-bady notifiriny Tovo e! Vero! Vero! Aza atositosika re ahy e! Aza atositosika fa marary! Vero a! Vero! Tovo a! Ny vadiko marina! Tovo! Zao ve sisa ianao e? Fotsy hatsatra. Mahia. Jereo ato. Tsy valiny Ramily a! Ho hitan'lah ny valin'ny fampijaliana ambadiko. Alefao zay alefa Allah. Manginy fotsiny ny Malagasy re raha amiko nalatsaka elah ny ainy. Tsy ho tatin'lah ny valin'izaho e. Tovo a. Vero a. Marary aho Tovo a. Fa ao ny fatorako. Ataovy ny fifanaovam-beloma farany e. Ramatoa efa maika hiala ety an-tany. Vero a. Fery vato malalako. Tovo a! Tsy avelako ho tifiriny io mpivarotra tanindrazana io ianao e! Tsia! Tsia! Dia afaky ny hanao inona anefa ialahy e? Mifona tompoko ô! Ny tanana matongotra ialahy aza mifatotra ko inona no vitan'lahy eo? Vahao ary ity Ramahery ialahy, vahao a! E! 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 Tsy misy mamaha an'lahy eto. Jereo tsara ny famonoana ambadin'lahy. Mifona re tompoko ô! Ary tapitra koa ny ora e! Mifona ho ahy e! Afatory eo am-pototr'io hazo io ry zalahy! Ajorio mahitsy tsara mba hisy hitetezan'ny bala amin'ny vatany manontolo. Tena mifona e! Avelao izy e! Maromaro ihany mantsy ny bala hamotika ny nofony rehefa avy eo a! Ka aiza ny famatoran'ny miaramila ny vadiko eo am-pototry ny hazo? Tsy olombelona ireto fa biby e! Ny vadiko! Tovo a! Ny vadiko e! Ary miala amin'izay lesy e! Vero a! Ny vadiko e! Ary aty ny mason'i lahy ry Tovo mijery ny vadin'i lahy tifirina. Avelao ity izy a! Hitan'i lahy tsara? Aoka re! Telo ny bala ato. Io jerevo tsara io, telo io. Ny iray a, atifitra eo amin'ny lohany. Tsia! Ny iray kosa atifitra eo amin'ny tratrany. Azon'i lahy zany, azon'i lahy ve zany e? Vero a! Ny iray farany kosa dia eo amin'ny kibony. Tsia! Dia, dia, dia vitanao ve Ramily? Handatsaka ny ambadiko amin'ny habibiana Vitako mahatsiravina. ity a, vitako. Malagasy mitovy amiko ianao Ramily a. Lela-paladia tompoko. Malagasy koa io alatsakao ra io. Ka mba matahora ny Zanahary sy ny razana re e. Tsy rarahako lty zany e. Hajao le fanahy maha olona tsy itovizanao amin'ny kisoa sy ny alika. Za ndray zany no lazain'lah fa tsy manam-panahy? Ok zay Tovo a. Ampitovian'lah amin'ny biby. Mifona re tompoko. Manetsika ny tambaviko ialahy. Tifiriko tsy misy atakalo ry vadin'lah. Iny ny voalohany le Fiero! Fiero! Ary iny koa ny fanindroany. Fiero! Ito dia milaza ho ataon'i Lazao e! Tsy rarahako le ty e! Ary mbola iny koa ny fanintelony farany dia veloma mandrakizay Madagasikara nosy mamy le ty e! Humm! Ka ahoana hono izato izy e? Mahafinaritra ve sa tsia hono izany atao am-ponja ato izany? Hum! Manohera ihany lty ny miaramila frantsay a! Zao, maizina ny iainan'lah. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy azonay ny fahafahana e! Na hamoizako ny aiko aza. Tsy hijanona ny vavako hivazavaza hoe, Omeo ny fahafahako! Omeo ny fahafahako e! Ah, ka ataovy ary izay afahan'lah ato am-ponja e! Tsy maintsy tapako ity ity fatorana ity ah! Mirediredy elah! Averiko foana amin'lah zany, mirediredy. Na ho faty eo aza elah, tsy tapaka mihitsy io fatorana io. Fa inona indray hono mampirediredy an'lery ao e? Za no lazain'lah fa mirediredy? Ha! Fa iza ialahy no hanao aho mirediredy? Za no tovo tia tanindrazana lty ah! Hum! Sahy manao sorona ny ainy ho an'ny tanindrazany. Hifampitady kely tsika. Hifampitady lty e! Vonona ve ialahy? Vonona? Omeo ahy ny fahafahako e! Omeo ahy ny fahafahako! Potehako ity varavaran'ny fonja ity hanalako ny foko a! Omeo ny fahafahako! Po, po, poteho le ty raha potika ialahy a! Vahao ary ny fatorako e! Vahao a! Tsy hamany fatoran'ilahy velively le ty Ragôva a! Raha vonona hiara-hiasa amiko ialahy amin'ny fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany ary ny fanaovan-dalana sy ny sekoly eto an-tanàna dia vahako ialahy! Ka ahoana ny hevitr'ialahy? Tena aleo rangahy mody ekena fa rehefa tafavoaka tato dia manohatra amin'izay a! Miomany lah raha tafavoaka ato aho. Eny ary e! Vonona hiara-hiasa aminareo aho. Hahaha! Ah bon! Tsy mba izay moa lesy no tenenina hatrizay fa dia lo be manohitra foana. Io Ramily vahao a! Dia resadresao mahakasika ny tetikadintsika rehetra izy fa mpiasa vaovao. Hein! Ka nahazo mpiara-miasa vaovao izany tsika Ragôva a! Tsy nampoiziko hoe olona mafana fo be amin'ny fitiavan-tanindrazana itony koa no lasa mivadika mivarotra tanindrazana marina. Mamy tokoa ny aina e! Ary haingana letia e! Elah irery sisa ity no akangasisana an'Amborana ry Hery a! Aa! Elah ve dia hahatohitra ny miaramilan-dRagôva sy Ramily e? Ah! Tsy hainy tsy hanohitra anefa efa tsy laitra intsony ny mahita ny habibiana nataon'ireo miaramila frantsay sy senegaly, habibiana ataony amin'ireto zaza amam-behivavy eto an-tanàna. Izay vatan-dehilahy manohitra amin'izany moa dia tifirina. Rahoviana re vao ho afaka eo ambany fifehezan'ny miaramilan'i Ragôva sy Ramily ny tanàna e? Humm. Mino aho fa mbola hahazo fahafahana any atsy ho atsy e. Fa mba manao ahoana tokoa ary izay Tovo any am-ponja any izay e? Mety mbola velona ihany ve izy izay sa efa novonoin-dRamily koa? Baraingo valian'ny ampitso izany e! Humm, aleo fa ho hita eo ihany ny tohiny. Efa hitako izao ny fomba fiasan'ireto. Hitako amin'izay ny hevitra hakako ny fahafahako sy ny fahafahan'ny mpiray tanindrazana amiko e. Aleo za hanolo-kevitra an-dRamily amin'ny fisamborana an'i Hery. Hum, mety izay ka. Ho tsotra amiko amin'izay fotoana izay ny hamadika ny tantara ho famelezana an-dRagôva sy Ramily. Mino koa aho fa i Hery koa dia tsy hanaiky mora hosamborina izany e. Tsy maintsy hanaiky Ramily nefa satria za ihany no lalana mora hisamborana an'i Hery. Raikitra rangahy. Tsy ho ela dia hahazo ny fahafahana efa nandrandraina hatrizay ialahy ry Tovo sy ny mpiara-mitolona amin'lah. Miaritra kely e! Angaha moa hosamborina indray ny olona tia tanindrazana e? Mahagaga indray izany tolo-kevitrao izany ry Tovo a! Vao androany aho no nandre ny vavanao niteny an'izany. Eny e! Mety tena mety mba handringanana ny mpikomy eto an-tanàna. Ka tolona ho an'ny tanindrazana efa tsy hahomby io ve Ramily dia mbola ho tohizana ihany e? Tena mirediredy ry zalahy ireny. Mangana eo fotsiny ny aina. Ze ananam-bola aman-karena zao no ilofosana e, sa ahoana? Aa! Averiko amin'lah amin'izay ry Tovo a! Ny resatsika tany amin'ny fivoriana nandaniana ho mpitantana an'ity tanàna ity. Notoherinao mafy aho tamin'izany mantsy fa tsy tokony ho harena no imasoana fa ny tanindrazana. Io ianao izao tratrako ka ahoana ary? Aoka re Ramily a! Marina tokoa ny voalazanao fa ny vola no maha rangahy e! Ny vola no hozatry ny fiainana. Ary avelao any izany resaka izany fa ze tetika hisamborana an'i Hery izao no tokony homanina e! Tsotra kely ny amin'izany e! Samborina daholo ny zaza amam-behivavy ao an-tanàna ka ampidirina am-ponja. Ahin. Amin'izay fotoana izay dia hirehitra ny hatezeran'i Hery ka hanentana ny vatan-dehilahy hitolona. Mora fotsiny ny hisamborana azy amin'izay. Raikitra izany e! Ka ilazao mialoha ary Ragôva e! Ho tratra tsy ho ela hoe ilay mpitari-tolona ho an'ny tanindrazany. Hahazo mpiara-miasa vaovao isika. Mety ho faly mihitsy ary Ragôva raha mahare an'izany a! Mety hisondrotra mihitsy ny grade-nareo. Dia hitombo indray izany atsy ho atsy ny mpiara-miasa amin'ny zanatany frantsay. Haingana e! Haingana! Manaraka anay ianao. Any am-ponja ny toeranareo anio. Ary aiza mitomany ry kala kely a! Taiza ny habibiana iainan'ireo zaza amam-behivavy eto an-tanàna e? Tena tsy mahalala marary intsony ireto. Ndry! Fa tsy tovo ve ity tazako miray tsikombakomba amin-dRamily sy Ragovy ity e? Hay mivarotra tanindrazana kosa e! Huh! Tsy maha olona ny olona tokoa ny vola e! Huh! Ary apoakako eto androany ny ady fa ze lalany any dia lalany e! Na izaho irery aza ny hanohitra an'ireo miaramila be dia be ireo dia tsy maintsy resiko ireo. Omeo ahy ny fahafahako e! Omeo ny fahafahan'ny mpiray tanindrazana amiko! Ary efa manomana ny tetika hamelezana ny miaramilan-dRagôva angamba i Hery izany a! Eto amin'izay no ivadihan'ny tantara ry Ramily sy Ragôva a! Anjaran'ny lisany indray izao ny alatsa-drà ho an'ny tanindrazana. Ary aleo omeko signal i Hery e! Ilay signal efa nahazatra anay tamin'ny tolona fahiny. An, iny fa nikoba-tanana Ratovo. Izany hoe hisy ady mangotraka izany eto anio. Hum hum. Dia ho vitan'se ve ry Tovo ny hivarotra ny tanindrazan'se e? Hum hum hum. Tsy tatin'ny saiko izany e. Aha. Tonga dia vitaiko aloha ny amin'ity miaramila misingantsingana ity. Aiza moa ilay lefonako teo? Iny le ty tatazo e! Ay! Maty ah! Oadray! Maty ny miaramila iray fa sambory iny e! Haingana e! Omeo anah haingana ary ireny fitaovana mahery vaika tananao ireny hisamborako azy e! Haingana ianao fa lasa ihany iny! Oadray! Fa ny anao koa nankaiza e? Ka voarombak'ilay tovolahy teo e! Haingana ianao fa lasa ihany iny hoa! Ary iny ary dia haingana nareo sambory haingana iny! Azoko amin'izay ity fitaovana mahery vaika ity. Ity ny entin'lah manapatra ny fahefan'lah Ramily e! Ty ihany ny hamelezako an'i Lasy Ragôva. Ary sambory haingana fa inona ity mbola mampihanahana anareo ity e? Tsy maintsy azoko ny fahafahako e! Tsy maintsy azoko ny fahafahako. Fa iza se no mitady hanjakazaka amin'ny tanindrazako e? An? Iza? Omeo ny fahafahako. Ty koa misy miaramila iray tany manantona ity. Ary toa mitifitra izy izany. Aleo hifitsaka kely aloha. Tsy misy matahotra izay basin'ny lahy eto e. Iny koa ilay tia tatazo e! Aiza le ry teo e? Aiza? Lasa nisitrika ao anelakelan-trano ao a! Aleo rarafana tifitra fa ho any fa ho any! Ty Rakovy ty fa lasa nitsofoka ao anelakelan-trano. Eto ny hamelezako an'lah. Aleo velesina vody basy ho fanina any. Inona ty ataonao ty ry Tova? Ay! Ay! Toa mamadika. Mamadika tokoa alo ty satria ny tanindrazako ambony noho ny volalà. Kay! Ary aleo tapahako eto ny lohalà. Kay! Mifona e! Mifona e! Aoka omeko vola be ianao fa aza vonoina aho e! Eto any ze vola be azon'lah tamin'ny fivarotan-tanindrazana e! Tsy mila aho! Tsy mila aho! Ny fahafahako no ilaiko ka omeo ahy ny fahafahako! Eh! Ambony ny tanana ry Tovo a! Tratrako ialahy zao! Amadika! Zao angaha no nifanarahana? Ary maty ny sahaza lany io! Ataovy ny vavaka farany! Isa roa. Reto fa mifamono izy mianakavy ary aleo araraotina asiana amin'izao Ramily e! Lefona maranitra no anondronako ny fon'lah ka tatazo! Ay ay! Maty aho e! Kay ay! Ah! I Hery, tena misaotra ry se a! Raha tsy se dia efa tapitra angamba ny aiko. Aa, manginy se ry le mpamadika ity e! Samy mivadika amin'ny tokony fanomezana. Niara-nitolona ho an'ny tanindrazana fahiny ka ankehitriny efa dia sahan'ny se ny mivarotra ny tanindrazana an! Noho izany tsy mila mpamadika, tsy mila mpivarotra tanindrazana izay e! Fa taperina ihany koa ny ain'se. Ok e! Ok aloha ry se a! Tsisy Ok ry ok Hery e! a! Ok aloha a! Tetika mba afahako manampy an'se amin'ny tolona fotsiny nge ireny nataoko ireny e! Aza mandainga se e! Tsy mivarotra tanindrazana velively izany aho ka! Vonona hiaro azy hatramin'ny farany tsy handihizan'ny vahiny. Ahoana moa ny atokisako an'se izay efa niara-niasa tamin-dRamily sy Ragôvy e! An! Ahoana? Tsy tsitsiako mihitsy ny ahy fa tonga dia taperiko ny ainy an! Na Malagasy iray raha amiko aza rehefa mivarotra ny tanindrazana dia vonoiko! Za ireny marina ry Hery a! Tsy mila an'izany aho e! Anjaranao mieritreritra raha hahavita hamono an'ity rahalahinao ianao. Za, za koa efa vonona ho faty ho an'ny fahamarinako raha vonona ho faty ho an'ny tanindrazana se e! Ah, zao e! Matoky an'i se satria rahalahiko se. Efa fantatro ny fitiavan-tanindrazana miredareda tao am-pon'i se. Ka mamela an'i se aho. Atao ahoana koa moa ny hamono ny rahalahiko e? Ka rehefa manao ny tsy mendrika, na rahalahy aza, dia aza isoronana e! Zay le hoe na amboako na amboan'olona rehefa kary dia vandana. Ary ahoana Ragôvy ty? Mifona leroa a! Mifona, aza vonoina ao e! Fa rehefa kary dia vandana e! Mazava! Aiza le sabatra teo anapahako ny ratsan-tanany dimy? Aoka leroa, aoka marina e! Mba zakao koa ny fijaliana niaretan'ireo Malagasy ray raha amiko nataonao e! Ka tsy misy ady varotra eto. Ay! Marary! Oka re! Maty ah! Tsy hisy an'izany e! Maty aho re! Tena sahy se manapaka ny ratsan-tanan'ny folo ry Hery a! Tena tsy vitako marina e! Aa, tsy sahy ianao satria mbola tsy mitoetra tsara ao am-ponao ny fitiavan-tanindrazana. Marikoriko ry Hery fa ok izay a! Kay! Marary! Kay! Ok izay marina fa tena tsy ho velona intsony io e! Mon Dieu! Moa ve tsy efa azontsika ny fahafahana e? Aa, mbola tsy afa-po ary Tovo a! Ok izay re a! Ary aiza le vato be teo hamotehako ny lohany? Aiza? Aiza izy teo? Ataoko miparitaka amin'ity ny karandohany io! Ary aleo aho hiala raha izany fa tsy tatiko ny mahita atidohan'olona miparitaka eto. Lasa aho! Mandeha any se raha matahotra e! Veloma ny lafrantsany e! Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Omeo ny fahafahako. Nosoratan'i Andriamaholinirina Franck Jean Jacques na Vetson'ny Voary. Novelomin'i Nambinina Randria, Fetra Sarobidy, Tahina Nantenaina, Le Mec ary Ony Mihajanirina. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.